Manolotra ny arahaba tompoko. Ny varatra aza malefaka nandrafitra ny toetry ny andro ao amin'ny rahampitso. Vokatr'izay indrindra dia saika hihamaina aloha manerana an'i Madagasikara izay hialohavana zavona na zavon-tany maraina manenika ny faritra maro eto amintsika. Ny alarobia kosa indray dia ny fandalovana rindrin-drahona ao amin'ny morontsiraka atsimon'i Madagasikara ao no handrafitra ny toetry ny andro. Araka izany dia miandrandra orana tandrifin-drahona indray ny any amin'iny morontsirak'i Madagasikara atsimo iny raha ho amin'ny alarobia. Ny alakamisy moa dia ny varatra aza no handrafitra ny toetry ny andro, izany hoe mety hahazo vahana kokoa ny volon'andro ririnina, indrindra indrindra ao anilany atsinanan'ny afovoan-tany sy any amin'ny morontsiraka atsinanana. Maninona moa raha jerentsika amin'ny antsipiriany mihitsy izay vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina izay? Hahazo orana tandrifin-drahona vao maraina ny morontsiraky ny faritr'i Diana, raha toa ka saika ho maina any amin'ny faritra hafa izay hialohavana zavona na zavon-tany maraina amin'ny ankapobeny. Raha ny tolakandro kosa indray dia mety hahazo orana tandrifin-drahona hatrany any amin'ny faritr'i Diana sy ny manodidina ny Sambirano. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona mitsitokotoko. Noho ny hafanana anefa dia mety ahitana rahona ihany, indrindra ny takarivana ny alina ho an'ny afovoan-tany iray manontolo. Raha ny vinan'ny maripana kosa, manodidina eo amin'ny 12 degre izao ny ambany indrindra ny Vakinankaratra ary mety ho tafakatra hatramin'ny 28 degre kosa ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana, eo anelanelan'ny 19 hatramin'ny 32 degre ny maripana, raha toa ka eo amin'ny 20 hatramin'ny 33 degre ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 35 na 36 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Diana, Sofia, Boeny, Betsiboka ary Melaky. Ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny alarobia kosa indray ary dia saika ho hita taratra eny ihany aloha ny zavona amin'ny maraina ho an'ny afovoan-tany iray manontolo. Hahazo orana tandrifin-drahona ihany koa ny any amin'ny manodidina ny Sambirano, hanorana malefaka ny any amin'ny tapany atsimon'ny faritr'i Sava, Ambatosoa ary Analanjirofo. Hahazo orana ny any amin'ny manodidina ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Mpakatra an'i Taolagnaro ary ny ilany atsinanan'ny faritr'i Matsiatra Ambony. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ary araka ny efa natsidika teny am-piandohana dia hahazo orana ny maraina ny any amin'ny morontsiraka atsimo, ny atsimo andrefana iny, torak'izay ihany koa ny morontsiraka ny faritra Androy sy Anosy. Ny vinan'ny maripana tsy dia misy fiovana misongadina fa eo amin'ny 12 hatramin'ny 28 degre ho an'ny faritra anatiny, 20 hatramin'ny 32 degre morontsiraka atsinanana ary 21 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Hanainga 35 na 36 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Diana, Sofia, Boeny, Betsiboka, Melaky ary ny atitany amin'ny faritr'i Menabe. Ny vinan'ny toetry ny andro, ny alakamisy ary no hamaranantsika azy sahady. Ny varatra azy aloha no handrafitra ny toetry ny andro, vokatr'izay indrindra ho hita taratra ihany ny orana malefaka somary miatoato any amin'ny morontsiraka atsinanana, miainga avy any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava hatrany Fitovinany. Andrahona na Andrahona mitsitokotoko kosa ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy Alaotra Mangoro. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibaliaka be mihitsy ingaby masoandro, indrindra indrindra any amin'ny ilany andrefana sy any amin'iny faritra atsimo ary atsimo andrefan'i Madagasikara iny. Raha mahakasika ny maripana indray, saika eo amin'ny 13 hatramin'ny 26 degre izao ho an'ny afovoan-tany. 19 hatramin'ny 31 degre morontsiraka atsinanana ary 20 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 35 hatramin'ny 37 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Diana, Sofia, Boeny, Betsiboka, Melaky ary ny atitaniny faritr'i Menabe. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.